Je vais le faire en français, ensuite dans le Coran, je vais le faire en malgache. Donc, vous avez entendu Andry Rajoelina hier. Vous avez entendu Andry Rajoelina hier qui avait peur de sa vie. C'est pour ça que, soi-disant, il a quitté le pays. Il a quitté le pays, mais le président Macron ne confirme pas. Après, il ose dire que c'est les militaires du CAPSAT qui voulaient à sa vie. Déjà, un. Donc, ce n'est pas un coup d'État, parce que c'est l'armée française qui a fait fuir Andry Rajoelina. C'est pas les militaires malgaches. J'espère que vous avez bien compris. C'est pas les militaires malgaches qui a fait fuir Andry Rajoelina, c'est l'armée française qui a pris Andry Rajoelina, qui les a emmenés. Voilà. Donc, il n'y en a pas eu de coup d'État. Ensuite, il faut bien réfléchir, hein, au contexte. Hein. Il faut bien réfléchir. Macron qui ne confirme pas que l'armée française a pris. Andry Rajoelina qui signe un papier pour dire que il libère les prisonniers, il fait la grâce des prisonniers. Comme si Andry Rajoelina était toujours à Madagascar, en fait. C'est pour dire que voilà, je continue à travailler. Vous avez vu, j'ai fait le grâce pour les prisonniers politiques. Voyez? Les deux, ils mentent. Que ce soit Macron, on le sait, hein, on le sait déjà, et Andry Rajoelina. Il est fort possible que Macron lui a dit, reste toujours là-bas, on va faire croire que tu es parti. Andry Rajoelina, un déjà. Maintenant, tu as peur. Maintenant, tu as peur. Les militaires de CAPSAT ne veulent pas te tuer pour une simple raison. C'est qu'ils veulent t'avoir vivant. Comme ça, tu vas t'expliquer devant la justice et tu vas rendre tous les biens mal acquis que tu as confisqués. Déjà, tu vois, le colonel Michael n'est pas un assassin. C'est un sauveur. C'est un sauveur. C'est pour ça qu'on vous dit que Andry Rajoelina, il a peur de sa vie. Non, non, non. Andry Rajoelina avait peur qu'on lui confisque le bien, qu'il y aille en prison, comme il a mis en prison de nombreux Malagasy. Vous voyez? Donc, il faut bien réfléchir au contexte, je vous dis. Ils sont très malins, les politiciens. Ils sont très, très, très malins, les politiciens. Aujourd'hui, comme si, parce que ils savent qu'au bout de 48 heures, Andry Rajoelina est déclaré que le poste est vacant. Mais Andry Rajoelina, hier, il signe un papier. Il dit, voilà, je libère les prisonniers politiques. Je libère les prisonniers politiques. Donc, tout est inadmissible. C'est inadmissible le comportement de Macron. Si la France veut vraiment préserver leur intérêt, il aurait dû discuter avec l'homme fort en ce moment. Si la France voulait préserver. Mais là, la France est en train de s'enterrer. Là, la France est en train de s'enterrer. La France n'a pas aidé les étudiants qui se faisaient massacrer par Andry Rajoelina. Mais la France aide Andry Rajoelina pour fuir le pays. Pour fuir le pays. Oui, de quel droit la France peut faire ça? De quel droit? Hein? Et, entre-temps, qu'est-ce qu'il dit, Andry Rajoelina? Si il y aura les Tetezamita, comme ils disent, là, il y a le coup d'État, on va plus recevoir des aides venant d'ailleurs. Et Andry Rajoelina qui avait dit à l'époque, on n'a pas besoin des aides d'ailleurs. Nous, on en a, nous. Madagascar, il y en a plein. On n'a pas besoin. Maintenant, aujourd'hui, tu pleures pour faire peur aux Malagasy. Pour faire peur aux Malagasy, attention, si je suis plus là, le pays n'avance plus. Non, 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 Andry Rajoelina. Si tu n'es plus là, le pays va se développer. Le pays va se développer. Donc, ne nous raconte pas des bobards. Tous tes scénarios là, nous avons déjà compris. Tous tes scénarios, nous avons compris déjà. On a tout ce qu'il faut à Madagascar. Ne serait-ce que le bien mal acquis que vous avez confisqué de Mamy Ravatomanga, de Andry Rajoelina, de Ntsay Christian. Est-ce que vous avez vu Iavoloha? Vous avez vu toutes les voitures de luxe là-dedans? Vous avez vu tout ce qu'il y avait à Iavoloha? Vous avez vu tout ça? Donc, je suis désolé, moi en tant que Français, moi je me lève aujourd'hui, la France n'a pas le droit, Macron n'a pas le droit de s'initier dans les affaires de Madagascar. Tuer Andry Rajoelina. Le CAPSAT ne va pas tuer Andry Rajoelina. Au contraire, le CAPSAT, le colonel Michael, veut Andry Rajoelina vivant. Il le veut vivant. Pour que il répond à tout le massacre, la corruption, l'assassinat, tout ce qu'il a fait depuis tout son mandat. Depuis tout son mandat. Donc, en tant que Français, je dis, moi je suis pas, je vous dis, la France, même les Français n'aiment pas Macron. Vous avez bien vu. C'est pour ça que j'ai dit, il faut pas tout mélanger. Quand on dit, oui, la France, non. Non, c'est Macron. C'est Macron. Les Français, ils adorent Madagascar. Les Français adorent Madagascar. De toute façon, la plupart, la plus, la, il y a des, vous avez vu, comment, les diasporas. Après, quand tu parles, oui, je reviens sur le diaspora. Hein, soi-disant, c'est des réfugiés politiques. Moi, je suis un réfugié politique, moi. Moi, j'ose te dire, moi. Je suis pas un réfugié politique, moi, Andry Rajoelina. Je suis pas un réfugié politique. Je suis plus malgache que toi, déjà, un. Parce que j'ai pas perdu ma nationalité malgache. Et je suis plus français que toi encore. Parce que j'ai servi l'armée française pendant 22 ans. Donc, je suis toujours plus que toi. Hein? Donc, arrêtez les gars d'avoir peur des Andry Rajoelina. Maintenant, les députés, faites votre rôle. Faites votre rôle. Qu'on vous a mis en place, c'est pour destituer Andry Rajoelina. Il n'est plus apte, ne serait-ce qu'une maladie mentale. Andry Rajoelina a une maladie mentale. Psychologiquement, il n'arrive plus à gérer, donc il fait n'importe quoi. Il fait n'importe quoi. Voyez? Donc, là, j'ai fait en français, là, je vais faire en malgache. Zen teneniko teo, za fa niteny, Macron io fetsy, Andry Rajoelina fetsy. Azonareo zegny? Macron nivolagna tsy confirmeny fa Andry Rajoelina nadosiny militaire français teo nalefandreo en sécurité. Ça veut dire tsisy coup d'état. Tsy maramila gasy zegny nagnadoso Andry Rajoelina fa maramila français. Azonareo? Izy koa nalainy marigny, izy koa nalaindreo. Mais attention volaniko, ireo io samby fetsy reo io, samby mavandy. Mety izy io Andry Rajoelina mivolagna ataova fa za ny nan, c'est pour ça que Macron tsy miconfirme le raha io, tsy confirme ny Macron fa Andry maramila vazaha nangala izy ta Sainte Marie. Dikan'izegny Andry Rajoelina mbola mahavita magnano signature grâce présidentielle pour les prisonniers politiques. Eo amizay izy mivolagna non non, za tsy nagnano abandon de poste pendant 48 heures. Vandy zegny, nagnino za mbola navita izy io miboaka Madagascar ao izy mivolagna ah za mbola eto. Azonareo zegny? Mais le deux, il essaie de nous jouer des sales tours. Sain'indreo ndraiky fahitatsika. C'est pour ça c'est pas confirmé. Za amizay mivolagna teto. Izy koa Andry Rajoelina mavozo egninazy so andeha voniagna zegny, tsisy olo aty hamono Andry Rajoelina. Au contraire, olo malagasy mila Andry Rajoelina vivant. Karaha io Andry Rajoelina va répondre devant la justice famoniagna olo, fagadragna olo,. Corruption nazy averiny, tous les biens malaky alitra nataondreo jiaby averina ao. Mampavozo atsika koa izy mivolagna fa izy koa izy tsy eo, mikorontagna tanàna volagniny, atsika tsy mahazo fagnampiagna boaka ivelany, fa elaela atsika tsy nahazo fagnampiagna boaka ivelany. Mampatahotry zegny Andry Rajoely, dikan'zegny izy koa izy tsy eo va. Là je reviens parce que j'ai très urgent. Voilà, non, c'est bon. Dikan'zegny izy amizay mivolagna anareo tsy potiky tanàna izy koa Andry Rajoely tsy eo. Non, Andry Rajoely nagnapotiky tanàna, hitany masotsika ny hitany masotsika, Andry Rajoely nagnapotiky tanàna. Donc Madagasikara, volaniko zegny, tsy mila fagnampiagna boaka ivelany. Madagasikara misy volamena. Raha tokony ataotsika, mipody Mamy Ravatomanga, mipody Andry Rajoely, mipody ANC Christian, magnampody le alitra nataondreo jiaby, magnampody alitra raha nangalarindreo jiaby, tokony mipody reo. Voilà zegny volaniko. Effectivement, Macron tsy tokony nidiky agnatiny problème ao a Madagasikara. Izy koa tsy gérer intérêt nazy, tokony nikoragna izy tamy l'homme fort en ce moment, colonel Michael. Nagnino tsy volagnina Macron fa coup d'état izy ty? Navozanao Andry Rajoely, lavinao ke laviny vahoaka jiaby nadosinao Andry Rajoely, navozanao andeha prison ke olo jiaby napetraka anao agnatin'ny prison. Donc je suis désolé, je suis désolé. Ary za fa mivolagna aminareo, tolona io mbola tsy vita, tolona io tsy mbola vita. Ino dikany, ino antony volaniko zegny? Hitanareo raha io nandeha tsara, nandeha tsara tolona atsika jiaby teo, nahazo ny mpianatra, fa ity misy dinosaure politicien aby ty nisefosefo tagnaty tao, nisefosefo tagnaty tao igny amizay utiliseny Andry Rajoely mivolagna fa ireo opposant politique ambadika ao fa tsy mila za, or que le mpianatra tsy mila izy, le vahoaka malagasy tsy mila izy. A ataony fa ireo mpanao politiky tao ny posy tsy mila za. Non, je suis désolé, zay volako aminareo, dinosaure de la politique, restez un petit peu à l'écart, restez un peu à l'écart. Anareo magnamia raison Andry Rajoely izy io, anareo koa hita anareo fa nagnano, volaniko zegny, tamy chou-fleur anareo tsisy vitanareo ny anty ambilanareo mpianatra mandeha devant ireo nampafity Andry Rajoely. Ary normalement tokony mpianatra ndraiky maramila tokony mitsangana devant, fa anareo pour l'instant restez à l'écart, restez à l'écart, volaniko zegny, fa commence mandoto raha nataon'ny mpianatra aby io anareo izy io. Manginy le mpianatra izy io. Za koa fa mivolagna aminareo mpianatra, mbola tsy vita le tolona, mbola tsy vita le tolona. Azavainareo fa tsy maramila anareo mpianatra nampilefa Andry Rajoely, otiny ataony fa coup d'état boka zegny io. Tsisy coup d'état, volaniko zegny. Colonel Michael nitandregny andeha hiprotéger le mpianatra zay volaniko aminareo. Azafady aminareo dinosaure de la politique tsy mahay voky aby ty, manginangina ela anareo, restez à l'écart. Anareo mety miza magnamia conseil, fa anareo fo commence hita azy io, anareo fo commence hita azy io. Tsy haiko raha fa andeha amboarinareo ao anareo fa hiady place. Normalement, volaniko zegny, ambilanareo maramila mitondra azy io. Vitany colonel Michael, tegna vitany io, fa raha angataoko aminareo, protégenareo colonel Michael jusqu'en farany, fôtiny mbola misy, volaniko aminareo zegny, olony Andry Rajoely, Mamy Ravatomanga tsy maintsy ambadika ao, tsy maintsy ambadika ao, andeha andefa espion reo, andeha andefa espion. Ah, ça c'est obligé, bien sûr. Macron, non mais sérieux quoi, non, reo boka ty, ireo boka ty angalatra victoire ny mpianatra aby io. Za tsy d'accord, za tsy d'accord. Za tsy d'accord zegny amizay ne za nandefa message hitako za tsy contre Marc Ravalomanana, za tsy contre politicien izy koa gnano raha manjary ino raha tadiaviko teo. Marc Ravalomanana ndray izy magnano président, volaniko aminareo zay fa napetsaka ny état fédéral, za voalohany mi pour Marc Ravalomanana, azonareo zegny o karaha mazava boka raha volaniko aminareo. Fôtony anareo mahita za mivolagna état fédéral, za tsiary niala état fédéral zegny, tsy zaza raiky fô namagna boka en Suisse nandefa vidéo koa izy nazavainy tsara ino mahatsara état fédéral. Ary atsika depuis le début, volaniko aminareo zay, Madagascar état central, raha namezany la France Madagascar état central io, tsisy raha manjaro mbô tokony magnova amizay atsika azy io depuis 1960. Zala atsika tsary tsy manjary ny anty, tokony ivoagna hely izy ty, izy koa tsy nety au moins ny essayetsika izy, atsika ny essaye état central, atsika potiky fô zegny tsy mampiady zegny izy ka za mivolagna zegny mitrambokina anareo jiaby. Ary io tsy côtier mila état fédéral, gasy mila état fédéral o, karaha mazava volaniko zegny, gasy jiaby mila état fédéral io, ary io le seule solution volaniko zegny eto, état fédéral. Constitution fa misy, fa mipetraka tsara izy, miambigny. À l'époque, volaniko aminareo zegny, olo telo efitra tsy nagneky raha zegny, olo telo efitra tsy nagneky apetsagna le état fédéral io. Anareo tout de suite mandeha mampiadipiady olo azala, tsy état central mampiady atsika azy io zala, hitany masotsika, tsy état central mampiady atsika io, état fédéral. Nagnino volagninareo fa andeha ampiady olo or que tsara napetsaka atsika io? A io tsisy raha hay atsika apetranareo atsika ny heritry pendant presque 65 ans ke niany pour 5 ans peut-être io tsika mizaha jiaby oui zay problème zegny. Ça, c'est pour tout le monde ça, misy tsy tia, misy tia, on est en démocratie libre, olo jiaby zay tsy tia Ravalomana, zay tsy tia Hery, zay tsy tia Siteny, zay tia, vous êtes libre, volaniko zegny, olo jiaby libre, zegny atao hoe démocratie. Fa tsy za mivolagna état fédéral, anao gasy tompony état fédéral, fa tsy côtier za raiky tompony état fédéral o, karaha mazava o, karaha mazava volaniko zegny, miadivagna état fédéral. Ary eto tsisy miadiady zegny izy koa côtier tsy pour état fédéral, za contre le côtier tsy pour état fédéral. Izy koa côtier andeha mitamidika ivolagna ataotsika état fédéral, lera andeha hagnano signature izy mivadiky, za contre, azonareo. Donc o karaha mazava io, tsisy coup d'état. Andry Rajoel tsy nadosiny militaire malagasy fa nadosiny militaire français niditsika agnatin'ny avion ny français. Raha io tsy ny confirmé ny Macron, volaniko aminareo zay, fôtiny ireo roe mavandy Macron koa fa tsy tiany vazaha eto e, tsy tiany français koa ny Macron e, fa tsisy français tia Macron eto, ataoko raha mazava volaniko zegny. Amizay izy andeha isaboty Madagasikara io fa tsisy olo tia izy en France aty izy, fa tian'olo midémissionne karaha Andry Rajoely io. Amizay volagny Macron tsy confirmeko raha ty, karaha io Andry Rajoely nagnano signature grâce présidentielle, or que tsikombakombandrozo cinéma-ndreo fa hitatsika, cinéma-ndreo fa hitatsika. Donc Andry Rajoely, pour moi, à partir d'aujourd'hui, Andry Rajoely fa tsy tokony magnano signature eky raha momba Madagasikara ao. Ary Andry Rajoely, anao koa tsisy raha ratsy nataonao, kaza misitriky Andry Rajoely e, kaza misitriky zay, tsy karaha ataonao andeha agnagadragadra olo karaha nigadrainao igny izy koa anao nisy raha nataonao. Pourquoi aujourd'hui anao mavozo? Za koa tsisy raha nataoko, za tsy mavozo amle temps nareo olo tsisy raha natao mavozo, amle temps-nay io olo koa tsisy raha nataony izy koa tsy clair, transparent raha nataony, tsy tokony mavozo izy. Ary zay tsy amonanao Andry Rajoely, fotony mbola maro raha ilainainao, fanananana Madagasikara nalafinao jiaby igny mbola expliquenao devant la justice karakory nataonao iry, zanakanao nampidirinao tagny igny mbola expliquenao devant la justice karakory nataonao zigny. Donc anao kaza mavandy mivolagna fa je protège ma vie an, ny protégenao la vie ny malagasy jiaby, ny vonianao par la famine, empoisonnement. Ny protéger-nao igny? Tsisy ny protéger-nao. Donc azafady, aoka raha mazava. Ambilà Etat fédéral mipetraka tsara. Ambilà Etat fédéral mipetraka. Io système io volagno fa nazavaiko teto ary raha zay fa nisy programme gouverneur militaire mavita mitondra, adjoint gouverneur militaire civil mikarakara civil, samby province nazy jiaby samby magnadio antsendriky liste électorale, nidiovigny liste électorale, milamigny izy. Soit anareo boaka Antananarivo micontrôle zay Diego, zay Diego micontrôle anareo Antananarivo, ainsi de suite. Azonareo zay karaha io, tsisy kolokolo, tsisy kolokolo a zegny mahatsara État fédéral. Tsy anareo nday commande zay ah, ataova karaha ty liste électorale nareo ah, ataova karaha ty. Non, au moins izy mazava, vita liste électorale io amizay anareo dinosaure de la politique aby io zay volaniko mitandrina alo sur le coin d'abord, mizava antsenika anareo io amizay atsika autour d'une table, atsika mikoragna ino raha mety atao. Oh bon, ataotsika référendum e, aboatsika constitution resaka État fédéral ty, miboaka constitution zagny igny, voilà, soit corrigena izy koa misy raha tsy mety, fa mila ataotsika tous les moyens mipasy izy, pasy eo amizay tsika magnano élection madio sa chaque province mandeha micontrôle ninazy. Ah ok, madio izy ty aloha, tu vois. Ino raha mampasarotro raha karaha zegny? Ino raha masarotro raha karaha zegny? Sa tsy tianareo raha milamigny? Sa anareo zatra aloha ambanina table ao aboa vola, aboa table ao aboa vola? Non, je suis désolé, tsy karaha zegny. Ah, il faut que Andry Rajoely, olo jiaby natinaty igny, il doit payer, l'État doit payer nini donia jusqu'à la fin de leur vie. Ah, io boka hitanareo zavanareo manandafy igny, zavanareo izy. Oh, regarde AVC, regarde le mec, tout frais, miditsika agnatin'ny prison, miboaka ao karaha légume. Tsy malahelo anao Andry Rajoely mahita raha karaha igny? Ny ananay anao mavozo andeha hiditsika agnatin'ny prison ao, fôtiny raha nataonao n'olo aby igny mavozo andeha ataondreo anao ao io, anao magnasary milefa. Ary zay volaniko, Macron, je suis désolé, je suis désolé, Macron ne doit pas rentrer dans les affaires de Madagascar. De toute façon, Evry DJ Evry tokony ma miala, midémissionne, gouverneur jiaby natolotriny Andry Rajoely a Madagasikara tokony miala, tokony miala volano, tsisy araiky mipetraka io. Maire jiaby natolo niaraka tamy TGV tokony miala jiaby. A maire ny chasegna jiaby igny mipody en placeny, mipody en placeny. A jiaby io tokony magnapetraka démission. Premier ministre militaire igny tokony magnapetraka démission izy io. De façon izy tsy regny fa toujours izy tsy regny, tu vois, tsisy communiqué, tsisy communiqué. Ah non, fa regnin'olo koa ry zegny e, haiko raha volagninareo jiaby, mon frère, tianareo za avy agny, za tsy maintsy ho avy, za tsy maintsy ho avy, fa atsika stratégie fo ataotsika mbola tsy zay volaniko aminareo, mbola feno espion ao, mbola feno espion ao. Natao za mivolagna zegny aminareo, haiko raha ataoko, mbola feno espion ao, que ce soit espion Mamy Ravatomanga, que espion Andry Rajoely, question NC Christian, général la bombe, mbola mandeha tsara le vola, mbola mandeha tsara le vola. Zavanareo bloqué izy io, Mamy Ravatomanga eto à Maurice bloqué izy. Mais attention, volaniko aminareo zegny, kaza magneka anareo fa mivolagna fa Andry Rajoely zio fa tsy a Madagasikara. Attention, karaha io atao karaha zegny, karaha io tsisy magnano recherche eky, azonareo zegny, tsisy magnano recherche eky ao a Madagasikara. Mais tant que tsy hitatsika maso, tsy hitatsika izy koa boka izy lehilahy tokony nivolagna izy eto tany misy za, eto tany misy za izy koa izy anao en sécurité ke tany misy anao en sécurité, volagna: "Je suis à Dubaï pour ma sécurité." Nagnino tsy mivolagninao aia tany misy anao? Dika zay fa vandy edy nataonao igny. Ah, anao koa Dubai agny. Tsisy olo andeha hanambotra anao. Tsy anao koa en France, tsisy olo andeha hanambotra anao. Je suis en France, karaha nataon'ny colonel Patrick. Za mbola ivelany eto volagny. Raha na visy tagny à Madagascar izy io fa hitanareo Madagascar. Azonao? Donc tokony zay raha volagninao, Andry Rajoely. Je suis ici parce que voilà. Au moins jusqu'aujourd'hui tu continues à mentir. Anao fa miady fahinina, mbola mavandy fo. Fa miady fahinina. Ya, ok. Mon frère, fa lera izy io, zay volaniko amintsika jiaby, kaza mavozo, miresaka état fédéral io. Misy vidéo nalefako tagny, ny namatsika, tsara be boaka en Suisse volaniko zegny. Pourtant izy boaka Antananarivo, izy magnazava tsara. Ino mahatsara état fédéral. Dikan'izegny, gasy jiaby izy io fa empaka raha mandalo, fa hitany gasy jiaby jalina azondreo, ireo izy io tia hagnova. Normal, olo very jery fo, ladala fo tsy miova, or que izy fa marary, mbola tsy andeha za l'hôpital izy, tsy andeha l'hôpital, tsy changement de direction. Fa hitany lalagna ty, misy trou, mbola andeha ao fo izy, andeha hagnapotiky tomobilinazy. Non, je suis désolé. Anareo jiaby contre état fédéral io, vous devez sortir de Madagascar, c'est pas possible. Ah oui, vous devez sortir. Après amizay, anareo tsisy argument. Tsisy argument, de tout de suite anareo mivolagna, ah, état fédéral magnavakavaka. Non, tsy argument zegny aminaka. Tsy argument. Or que za ndraiky alefako agny explication ino mahatsara état fédéral. Ino mahatsara état fédéral. Ataovanareo boka explication ino maharatsy état fédéral. Ah, déjà miala atsika amy resaka corruption. Miala. Fôtony anareo Tananarivo agny tsy avita andeha contrôle raha jiaby amy province. Par contre, gouverneur ao andeha contrôle, olo jiaby ao, militaire jiaby ao andeha contrôle raha mandalo agnatin'ny province. Ya, tsy be asanareo. Samby olo amizay micontrôle inazy. Ino maharatsy zegny zala? Anareo mahay politique, anareo dinosaure politique aby io. Ino maharatsy état fédéral? Za avy Maurice, za avy ambesanao, za avy. Anao tsy matoky za koa zala. Za fa mivolagna aminareo, atsika tsy maintsy mahazo. Za koa fa mivolagna aminareo, za tsy maintsy ho avy. Ino za tsy atokisanareo zala. Anareo tifira anareo teo kivy. Anareo jiaby même misy magnano, ah, Andry Rajoely tsy avy, io tsy afaka, io tsy afaka. Za mivolagna, non, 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 vous savez pas c'est quoi le goût de la victoire volaniko aminareo zio, anareo koa tsy miady. Firy eto magnambanimbany, io tsy vita, io tsy vita, Andry Rajoely tsy hiala, io tsy maintsy miala. Zavanareo zio fa mariky kivy, ha, Andry Rajoely tsy hiala. Il n'a plus le choix. Justement, il fait que ça. Anareo teo tsy natoka, ah, monsieur le maire tsy Jean-Luc Diavoljara tsy avoaboaka andreo mitomagny sasany, ah, io tsy miboaka eky, anala akory. Tsy nisy io. La patience, restez zen. Azonareo zay zen. Indao magnano tsy haiko, ah, un truc de réflexion tsy haiko ino fa restez zen. Le yoga, ndao magnano yoga anareo. Za fa mivolagna aminareo. On peut pas lutter comme ça, d'un coup comme ça, on gagne tout. Rome n'a pas été construit en un jour. Azonareo zegny. Donc magnano raha tsy mora volaniko zegny, magnano raha tsy mora. Ah, tanao adintsika izy io, io ne adin'olo fa taloha. O adin'olo fa taloha. Na toa mbola misy olo magnaraka zegny, dikan'zegny il sera toujours la victoire. Ndeha tianareo, ndeha tsy tianareo. Tu vois? Ary état fédéral io, c'est la seule solution ampandroso Madagascar. Io tsy andeha ampiadatsika. Olo tia état olo tsy tia état fédéral, olo zatsa ny corruption. Olo zatsa ny corruption, olo tsy tia état fédéral. Zavanareo tanàna mandroso jiaby. La plupart ireo état fédéral volaniko zegny. La plupart. Nagnino tsy angalagna taka raha tsara, raha ratsy ndraiky andeha angalagna taka. Ha? Zaho tsy maintsy hiala. Oui, Antsirano United, bien sûr. Voilà. Io volaniko aminareo, c'est le seul moyen pour développer Madagascar. C'est le seul moyen. L'hôpital-tsika amboariny, l'école-tsika amboariny. Vous vous rendez compte? Agnatin'ny constitution, l'école publique, anao magnefa. Ray aman-dreny mangigny fo, mangigny fo. Je suis désolé, non. Non, même Tanà zegny volaniko aminareo, Tanà Androsy volaniko aminareo zegny e, fa maro koa raha Antananarivo ao e, azonareo zegny, Tanà va respirer volaniko aminareo zegny, Tanà fa misy expérience, azonareo, au contraire ça va faire respirer Tanà, olo jiaby boaka amy province igny nandeha nilefa Antananarivo igny, fôtony agnaty lohandreo agny misy vôla igny, tsy maintsy mipody amy tany misy reo taloha. Tu vois? Tanà koa fa misy expérience. Ino raha tsisy Antananarivo ao? Volagniny bomba feno embouteillage, feno supermarché, feno l'hôpital, feno raha jiaby. Donc fa misy ny Antananarivo. Tu vois? I raha io fo andeha tournendreo. Ne serait-ce que ça. L'aéroport Antananarivo, ne serait-ce que. Tu vois? C'est quand même la capitale Tananarivo. Nagnino volaniko zegny ke tsy androso Tananarivo? Zegny raha ataon'olo agnatin'ny lohanareo mavozo amizay olo jiaby. Mavozo amizay olo jiaby. Zavanareo exemple, firy bo olo baka Antananarivo fa empaka raha mandalo Antananarivo mandeha milefa amy province. Azonareo zegny? Firy? Ha? Or que normalement tsisy olo andeha hilefa après izy koa tia andeha hizaha un autre endroit. Anareo zao exemple état fédéral vita ke. Olo baka Antananarivo tsy andeha agnabiagna entreprise à Diego? Non, jamais de la vie. Mavita izy. Mavita izy. Fotony izy andeha gnefa impôt izy ao. Ino raha tsy haiko, franchement je sais plus. Tegna tsy haiko. Bien sûr Gamal, bien sûr que Tanà a des potentiels. Fa hitantsika masony izy io. Firy usine a Tanà ao? Firy raha mandalo Antananarivo ao? Ha? Donc raha volaniko zegny, non, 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 je suis désolé, io tsy mampiady, io tsy mampiady. Atsika mpavozoandreo, mavozo amizay atsika jiaby. La Suisse, c'est un très bon exemple. La Suisse, c'est un très bon exemple. Tsisy gouvernement, ino, tsisy président aby any Suisse. Tsisy président. Tsy mandeha fiainagnandreo, tsy mandeha tsara. Ya? Karama tsara. Asa misy. Ya? Nagnino atsika tsy mahavita raha tokony angalagna tahaka exemple atsika volamena. Volamena, on n'a même pas de réserve d'or. On n'a pas de réserve d'or. Fotony volamena atsika jiaby alefalefa Andry Rajoelina ndraiky Mamy Ravatomanga ivelany. Io boka sahiragna zio à Maurice ao. Maurice tsy andeha kidikidy aminazy boka. Ha? Ya, fa io tsy volagna alefa état fédéral, fa il faut multiplier la communication volaniko aminareo zay. Il faut multiplier la communication. Zio amizay atsika tsy miambigny. Multiplier tsika la communication tous les jours. Tous les jours regnin'olo jiaby fa atsika marigny mila état fédéral. Que ce soit nareo boka Antananarivo mila fa nisy nagnano, fa maro nagnano volaniko zegny, fa maro nikeky zaro ivolagna zegny raha tadiavinay rango fa ela, fa maro aminareo côtier ao volagniny, maro mamadiky volagnindreo. Zay koa fa nila zegny e. Zay koa agnisan'ny victime ty état central ty volagnindreo. On peut plus respirer. On peut plus respirer. Dikan'izay tsy atsika côtier fo mila état fédéral io. Tsy atsika côtier fo. Gasy jiaby mila état fédéral. Donc multiplier nareo raha jiaby zegny. Ary izy koa olo tia hagnano débat amitsika resaka état fédéral, alô tsika pare i contre rô. Rô boka mavozo. Ameloko boka, azao tsy meloko amin'ny koragna amin'ny Macron, mon frère. Meloko. Surtout antegna mipetraka en France, tsy meloko raha mandalo i, mais zegny volaniko, attention, attention volaniko, maramila mivolagna aminareo zegny, maramila zegny natao tsy ny confirmer ny Macron raha io, soit agnasitrika izy, soit disant Andry Rajoelina nilefa fa izy possible ao mbola Madagascar ao fo. Azonareo raha volaniko zegny, tsisy confirmation volagny. Dikan'zegny soit Andry Rajoelina nikaiky izy nivolagna ataova fa kaza confirmegna za nandefa, ataova karaha comme si za nandeha. Karaha io ireo tsy masaky magnadosy za fôtony za mbola nagnano signature grâce présidentielle ndreo prisonnier. Tsy teo anao voalohany, azavaiko tsara. Karaha io amizay atsika ataondreo cinéma ribribendreo, ataondreo karaha punch and ball igny, la balle de punch io amizay atsika mivolagna Andry Rajoelina koa ny lôso e, iza adoso, or que Andry Rajoelina taty non, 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 za tsy niala, la preuve za io. Macron amizay tsy niconfirme fa izy niala tao marigny. Après amizay izy koa communauté internationale ivolagna ke coup d'état zegny, atsika mivolagna non, non, non. Tsy coup d'état, la preuve lagnitsika maramila vazaha français nagnadosa Andry Rajoely ta Sainte Marie. Azonareo zegny, maramila vazaha nagnadosa Andry Rajoely ta Sainte Marie fa tsy colonel Michael. Ary Andry Rajoely mivolagna fa izy mavozo tegnanazy, tsy andeha vonivoniagna izy. Tsisy olo andeha hamono Andry Rajoely zegny, fôtony vahoaka malagasy jiaby miambigny fitsaragna Andry Rajoely. Fôtony maro raha nataon'Andry Rajoely, il faut qu'il passe devant la justice avant de mourir. Azonareo? Donc raha volagnin'Andry Rajoely jiaby diso, diso, diso. Izy koa mivolagna, ah, izy koa nikorontagna Madagasikara tsy mahazo fagnampiagna. Andry Rajoely anisan'ny voalohany nivolagna, atsika tsy mila fagnampiagna boaka ivelany, nde tsika andeha hagnampy Comores. Nagnino izy niany miala ke atsika mila fagnampiagna boaka ivelany? Ah, nagnino? Or ke fagnampiagna zegny tsy mila mandeha lavitry. Raha nangalarin-dreo jiaby mipody à Madagascar, 73 kilos d'or, 35 kilos d'or nivadiky vola vy, raha jiaby zay ampody à Madagascar. Aia tsika andeha hizava? Y a plus. Compte-ndreo jiaby gelena mipody à Madagascar. Simple anie volaniko. Simple. Oui, c'est la France. Zay boka volagnandron'olo jiaby zio. Allô, eketsika la France nangala izy basy. Fa Andry Rajoelina ka za mivolagna eky fa coup d'état igny. Coup d'état igny. Fôtony tsara maramila gasy nandroaka Andry Rajoelina. Mpianatra nandroaka Andry Rajoely. Zegny tsy maha coup d'état izy. Mpianatra nandroaka Andry Rajoely. Mpianatra ny Diego, mpianatra ny Tananarivo, Majunga, Tulear. Zay mpianatra nitsangana teo. Tsy Ambilobe, tsy Ambanja. Ambilobe, Ambanja tsisy raha vitandreo tao. Tsao tsy vita zegny paoma vavy. Nosy Be tsisy raha vitandreo tao. Or que tanànandreo jiaby angalangalariny Andry Rajoely reo tsy nihetsiky. Oh, mbola misy vazaha italien tsy hainao lany mangalangalatra tanin'olo, olony camaradiny papan'i Andry Rajoely. Azonareo zegny. Donc anareo izy koa mare magnamboatra Madagasikara tsika, anareo dignadigna hely atao mauvais élève, k'aza mitomagny, k'aza mitomagny. Zay ndraiky tsy hagnano zegny fa juste aboakanay anareo fa tolona ty ny Malagasy jiaby. Ny Malagasy jiaby fa tsy ny olo nin'olo araiky. Peu importe, izy koa volaniko aminareo zegny miditra état fédéral, atsika mitady olo apetsaka tsara izy, possible volagnintsika, pourquoi pas les Américains, pourquoi pas les Chinois, pourquoi zay mi-avantage atsika, azonareo zegny, pourquoi pas la France, izy koa revoir tous les trucs là, fôtony gouvernement français ty tsy manjary, possible mi-change politique indreo mi-change, possible atsika mahavita miasa miaraka amindreo. Donc tsy mila mivolagna aa atsika miaraka amin'ny l'AES, possible AES andeha hamotika atsika, ireo mivolagna aa zay nanangana AES avantage ninay, azonareo. Donc c'est à nous maintenant eo amizay province jiaby état fédéral mitsangana tanàna araiky eo amizay mivolagna ino raha mety manjara Madagasikara, ino raha mety natao atoka à Madagasikara, ino priorité à Madagasikara ya, ino priorité eo amizay tsika mipody a Tuliara mivolagna non, Tuliara tsy mila base Tuliara e, mitsangana amizay eo tsika mitsangana, ah, Tuliara tsy mila base Tuliara, bon, ampietsika Tuliara tsy mila base Tuliara. Ah, ke karakory fo vola fanalainy fanjakana nagnamboary base Tuliara, ampody amindreo accord nataondreo amy vola nangalariny izy koa Andry Rajoely izy koa gouvernement malagasy nangala izy, gouvernement malagasy mandeha magnefa trosa io amy vola nangalarindreo. Fotony ato boka mavozo olo jiaby ia fa américain tsy agneky zegny, nagnino américain tsy agneky? Anareo karaha intellectuel ao, tsisy ministre des Affaires étrangers mandeha mikoragna amin'ny américain, tsy zay zegny e, zay tsy mila cancer eto. QMM ajanona izy koa tsy madio, izy koa tsisy contrôle. Voemaro ajanona a, io tsy zay anareo igny a, ça c'est notre gouvernement eko anareo mivolagna ah mora mivolagna zay, non, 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 c'est comme ça qu'il faut réagir. Zegny amizay boka tsy tiavan'ny la France zegny volagniny Koto. Tsy tian'ny la France olo mahay mahay andeha hitondra firenena malagasy. Mila olo mety ribiribian-dreo fô. Zegny jamais de la vie volaniko aminareo zegny, izy koa olo intègre tamy soit en Suisse soit aux États-Unis, double nationalité, tsy mbo la France hitondra Madagascar. Fotony haindreo fa etsika toetsin'ny la France, etsika toetsin'ny la France tsy mety andeha ribiribian'ny la France. Zegny tsy tiandreo. Or que olo karaha Andry Rajoely volagniny Koto igny mety amy la France magnapetraka izy. Fotony Andry Rajoely mamadimadiky palitô izy, demain il est noir, après demain il est blanc, comme ça. Donc zegny nitsika non, atsika tsy volagna côtier, mes frères, il faut qu'on arrête ça. Atsika zio tsy volagna côtier, atsika gasy jiaby, ataotsika atsika gasy jiaby, atsika gasy jiaby mila état fédéral karaha io raha mazava tsara atsika. Fotony Tananarivo koa mila état fédéral, mila état fédéral io, tsisy araiky amadimadiky zegny eky. Fotony zio volaniko, hitanareo ro mpamadiky taloha ire avoa ifiagna vola le côtier igny, zahagna tsara ino ino karakory fomba zahagna izy. Atsika nefa espion agnatinao io fo volaniko zegny fo antseny, fa tsy volaniko aminareo karakory fomba andeha atakaratsika ro, karakory fomba atakaratsika ro amizay. Fa atsika cette fois-ci atsika iagnatsika, même s'il faut on va mettre en écoute leur téléphone, olo jiaby miaraka amitsika atao écoute téléphone indreo zay tsy magneky miala a o. Karaha mazava volaniko zegny, raha jiaby mila mazava azy io. Anareo jiaby nagnano corruption io, basy eky corruption io namono Madagasikara io, namono Madagasikara. Ary lehibe ny corruption izy ro efatra lahy aie rozy io. Ino fa mivolako taminareo teto an? Anareo jiaby pro Andry Rajoely io, aie tany misy anareo izy io miaraka amin'Andry Rajoely anareo zio? Anareo jiaby député la banane, iry Joseline tsy aiko azovy, iry Sahel, iry tsy aiko azovy, aie nareo zio? Tsisy araiky hita anareo, nadignandreo anareo, nadignandreo anareo fa tsy miexiste anareo. C'était juste des pions. Ino raha nataonareo? Namadiky tanindrazana anareo, namadiky vahoaka anareo. Nareo niana amizay anareo tsisy raha ilaigna anareo, tsisy raha ilaigna anareo. Anareo karaha fa poubelle a idiadiavigna amizay anareo zio a. Ino raha vitanareo zio? Tsisy raha vitanareo. Aia nareo teo nagnasany volagna mbola misy tia Andry Rajoely eto ta Toliara, ta Mahajanga? Aia nareo zio? Anareo karaha fa tsy regny eky, anareo karaha matanjaka. Aia aza, aia zay tompony fanjakana biloa be igny? Aia anao tompony fanjakana zio miboaboka alohanao hitanay amin'ny écran dirikabiny Joseline igny miboa loha be anao io mivolagna fa anao tompony fanjakana zio. Firy fois za mivolagna eto, le pouvoir n'est pas éternel. Zay nitsika zio io, zay ny volaniko amy colonel Michael: attention, il faut rester humble, il faut rester humble. Nalefako amy colonel Michael zay: reste toi-même, ne change pas, sois meilleur qu'avant, sois meilleur qu'avant. Il faut volaniko zegny olo matsapa raha nataonao tsara toy zay anao idiadiaviny karaha Andry Rajoely zio. Tsisy olo mamia fotony Andry Rajoely. Anao président, anao maregny miala pory, miala pory agnatin'ny lohanao tsy marary va de manjanaka anao tsy marary maregny zegny. Anao traité d'assassin, anao traité d'assassin président, anao boka tsy ex président a ia irevariste. Za tsy mivolagna député lavalava. Pourquoi volaniko zegny? Igny comédien igny, igny comédien igny, za tsy mihidiky karaha artiste jiaby izy mitady vola mandeha igny tsipary igny karaha makorely boka igny makorely. Anareo zio contre makorely izy mitady vola iny boka député makorely boka ataotsika izy. Fa anareo ndeha mopoko izy, anareo agnatosy lohanazy an igny atao hoe député makorely a, fa tsy député Facebook. Député makorely izy nandeha izy tamy Siteny, vangony Siteny izy mandeha izy mipody amin'Andry Rajoely, vangony Andry Rajoely mandeha mipodary izy, mandeha mipodary izy. Donc igny atao hoe député makorely. Donc tsy amiagnatsiny izy, tsy tiako izy andeha vonivoniagna andeha. Non, za boka tsy olo amonomono olo. Azonareo fa hein o fa maro natao, donc il faut rester, voilà, zay ny vola. Ary atsika io boaka Diego fô, ary atsika boaka Diego, hitanao, hitanareo, atsika tsy tosy rô io tegna mamparary rô, fa ro ndraiky mais ro ndraiky mandeha la justice izy koa nangalatra rô, mandeha justice. Itasianao tsy maintsy mipasse justice, détournement de volan'ny gouvernement, gouvernora io agnamboarana raha atao tsy hita vola igny, mais il faut être jugé, il faut être jugé, voilà. Après amizay izy koa anareo niaraka tamy TGV taloha, mitsangana anareo miaraka amy vahoaka azy io, tsisy olo andeha amombopoka anareo, tsisy olo andeha contre anareo, fa ataova sincère raha ataonareo, ataova sincère. Gamal, j'ai dit en français dès le début, bon, désolé, je t'étais pas là, je répète vite fait. Andry Rajoel, c'est un metteur en scène, lui, c'est un acteur. On sait tous que c'est un gros monteur, c'est un gros monteur, et ils ont joué, mais ils ont perdu. Que ce soit Macron et Andry Rajoel, ils ont perdu. Ils croyaient que on allait être dupe, à les écouter, à les croire et tout ça. Mais comme j'ai dit, moi je crois pas du tout. J'y crois pas du tout. Soit Andry Rajoel est toujours à Madagascar, j'espère pour lui. Soit il n'est pas, il n'est plus à Madagascar, je l'espère aussi pour lui, parce que quand la communauté internationale ne peut plus dire que c'est un coup d'État. C'est pour ça que Macron n'a pas confirmé. Si Andry Rajoel est parti grâce à l'armée française, c'est l'armée française qui a fait fuiter Andry Rajoel. Donc, il n'y a pas eu un coup d'État. Il n'y a pas eu un coup d'État. C'est pas l'armée malagasy qui a fait fuir Andry Rajoel. Donc, il n'y a pas eu un coup d'État pour moi. Et je pense que pour beaucoup, beaucoup, il n'y a pas eu un coup d'État. C'est les étudiants qui a mis à la porte Andry Rajoel. Et il est très malin, c'est pour ça que je te dis, Gamal, il est très malin parce qu'il a dit que il doit protéger sa vie. Il doit protéger sa vie. Il avait eu peur. Il avait eu peur. Mais je dis, il n'a pas eu peur quand il a tué tout le peuple malgache, 27, 27 dont des bébés qu'il a tués, parce que c'était lui le chef des armées. Il l'a tué. Et ce qu'il a fait, le colonel Michael, c'est juste sauver la population. Regardez, il n'y a plus de morts depuis que le colonel Michael est là. Vous voyez? Donc, il n'y a pas eu de coup d'État. Mais c'est très malin, je dis. Il a signé une grâce présidentielle hier pour libérer les prisonniers politiques. Pour dire que ça fait pas 48 heures qu'Andry Rajoel a quitté. Il a toujours fait une signature pour libérer. Donc, pour moi, il est toujours à Madagascar. Macron ne confirme pas son départ. Andry Rajoel, s'il était honnête, pourquoi il n'a pas dit: je suis à Dubaï pour protéger ma vie? Et qui va aller à Dubaï pour l'attraper? Personne. Et comme ça, ici à Madagascar, tout le monde se tait. Tout le monde se tait. On va plus chercher Andry Rajoel. On va plus chercher Andry Rajoel parce qu'il a fui le pays. Donc, faites attention au scénario. Faites très attention au scénario. Voilà. Faites très attention au scénario. Donc, c'est pour ça que je vous dis, les informations doivent être bien sculptées, doivent bien être vérifiées avant de dire quoi que ce soit. Avant de dire quoi que ce soit. Maintenant, si Macron a vraiment fait ça, Macron doit passer aussi devant la justice. Parce que Macron a aidé un dictateur à fuir. Donc, dans tous les cas, les deux, ils sont mouillés dans le même trou. Macron est déjà détesté par les Français avec tout ce qu'il fait. Là, il vient encore être détesté par tous les Malagasy. Là, il vient d'être détesté par tous les Malagasy. Non, c'est non, Andry Rajoel, même s'il demande à l'armée française de partir, il faut l'accord du président Macron. Tu vois? Andry Rajoel, il peut demander au pape même s'il veut. S'il n'y a pas l'autorisation, l'accord du président Macron, Andry Rajoel ne quitte pas. Vous voyez? Même si c'est lui qui a demandé. Donc, Tout ça, c'est pour ça que je vous dis, les gars, faites très attention, les mots, tout ça. Il faut que les gens comprennent tout ça là, tu vois. Et c'est pour ça que je vous dis, pour l'instant, les dinosaures de la politique, restez dans le coin. Voilà. Zay vidéo tsika, j'espère il y aura des bonnes nouvelles, mais pour moi, Andry Rajoel doit plus gouverner Madagascar. Pour moi, il ne gouverne plus. Pour moi, aujourd'hui, c'est Michael qui gouverne avec tous ses frères d'armes et je pense qu'ils vont bien le faire. Ils vont bien le faire. Ils sont allés à Iavoloha pour vérifier si Andry Rajoel n'est pas là. Il a quitté la maison, donc en vacances. Chaise vacant. Donc, à nous de s'organiser. On va laisser le temps à colonel Michael, à tous les frères d'armes, de bien s'organiser. Il faut qu'on soit patient. Il faut qu'on soit patient. Maintenant, on continue à manifester. On continue à manifester. Je vous dis, aujourd'hui, nous réclamons tous, les Malagasy réclament l'État fédéral. L'État fédéral. Bien sûr, c'est fini pour Andry Rajoel. C'est fini. C'est fini. Il faut même plus qu'il pense qu'à revenir encore. Il ne faut même plus qu'il pense à revenir. Ah oui. Non seulement pour Madagascar, pour la sécurité de Madagascar, pour la sécurité du peuple malgache, parce que si Andry Rajoel vient, ça va être le chaos. Parce que il va entrer en guerre avec les militaires. Avec ces milices, ils vont rentrer en guerre. Donc, Andry Rajoel doit rester là où il est. Voilà, il cache s'il veut, mais on veut plus entendre parler de lui. Pour moi, il est déjà oublié. C'est pour ça qu'hier, j'ai écouté un peu son discours, je savais qu'il allait raconter des mensonges. Je suis pas resté longtemps. Voilà, je regardais juste un petit peu tout ce qu'il a dit, on savait tous déjà. Voilà. Zegny izy, merci aminareo, lavalava hely izy, fôtony deux langues nampiasaintsika, donc voilà. Merci aminareo, courage, on continue, hein. Zegny volaniko aminareo, 13 mai, il faut y aller toujours, hein. Voilà, merci.